Ankafaliana trano tompo-kilasy tompo-vavy no androsoana ao atokantranonao tonga soa atao anatin'ny fandarana ankitsipo amin'ity zoma ity. Rehefa avy nanaraka ny ankitsipo manokana ho an'ireo kandidà niarahana tamin'ny fiarahamonim-pirenena roy ao anatin'ny tetikasa fanohy isika dia hiala kely indray an'izay tontolo ny politika izay ka hanomezana sehatra ny tanora ao anatin'ny andro raisam-pirenena ho an'ny tanora na ihany koa ny fiatrehana ny JMJ Mada amin'izao fotoan'izao fa akatoky ny fidiran'ny mpianatra ihany koa ireo sehatra tsy miankina izay efa nanomboka niditra an-tsekoly tato anatin'ny herinandro vitsivitsy izao dia mahakasika izay indrindra ny ompanany ny ady hevitra androany dia ny tanora sy ny fanabeazana nasaina manokana ho amin'izany ara ho anatin'ny ady hevitra androany Mialy Andrianina Carmen izy dia mpanabe ary poeta sady mpamorikira ihany koa no mpandraraha madinika. Miarabanao tonga soa eto amin'ny Ankitsipo. Miaraba ny Fehizora dia miaraba antsika rehetra izay manjoy anay amin'ity fandarana ity dia miaraba mpikirakira atao amin'ny Cool TV ihany koa manatotosany fandarana Ankitsipo. Miaraba Pascal koa namanay miara hiady hevitra eto. Arak'izay efa natsidika ny vahintsika izay dia raha zafy manjiny Pascal no vahiny faharoa ny fandarana amin'ity androany ity dia mpisehatra amin'ny serasera mpampianatra any amin'ny anjery manontolo ihany koa mpikirakira ny tambazotra serasera sy ny teknôlôjia samihafa eo ihany koa ny social media. Miarabanao Pascal. Faly miaraba ny Fehizora dia miarahaba ihany koa ny mpanaraka ny fandarana Ankitsipo ary miaraba ny Mialy miaraka ifanapanapakahitra aminaytsika eto amin'izao hariva izao. Hovantanina ihany koa ny resaka ao anatin'izay hoe fahatanorana sy fanabeazana izay manahoana ny fomba fijerinareo ny fiaimpiainan'ny tanora eo anivon'ny fiarahamonina amin'izao fotoan'izao tombokantsika eto amin'ny Mialy ngamba. Misy olana goavana be sedrain'ny tanora amin'izao eo amin'ny fanabeazana moa zany resahantsika teo dia hitako hoe misy zavatra banga be ny fanabeazana mantsy tsy any an-tsekoly ihany misy sehatra maro ivelarana sy ibeazan'ny tanora saingy le sehatra izay mihitsy ny tsy ampy eto Madagasikara dia tena hoe misedra tsy fahampiana ny sehatra ivelarana izay ny tena tsapako amin'ny tanora dia eo ihany koa ny olana ara-pianakaviana zany dia olana ara-pianakaviana eo amin'ny tsy fahampiany fifandraisan-dray aman-dreny sy ny tanora any ka lasa any amin'ny sehatra hafa ny ankizy no mamboraka ny olany ohatra hoe any amin'ny Facebook any amin'ny namany any akoatra fianakaviana lasa tsy misy zany ny conversation sy ny dialogue eo amin'ny ray aman-dreny sy ny tanora dia lasa misy zavatra banga misedra fahabangana be zany sy misedra tsy fahampiana sehatra ivelarana ny tanora eo amin'ny resaka fanabeazana. Manahoana kosa ny hevitra Pascal mahakasika an'izay hotoizantsika mikasika an'izay fifandraisan'izay avy eo. Amiko manokana aloha betsaka ny olana sedrain'ny tanora eo anivon'ny fiarahamonina. Zaho moa zany mpiaraka amin'ny tanora manana association miaraka amin'ny tanora mpisehatra miaraka amin'ireny fikambanana maro samihafa reny dia mahita zaho koa fa betsaka ny olana sedrain'ny tanora raha eo anivon'ny fiarahamonina malagasy ohatra hoe eto Antananarivo sy manodidina aloha ny resako satria izay ihany mbola hitako hoe mifanerasera amiko kokoa. Raha ohatra fotsiny izao tsy teny fa tsy ny hoe efa tsy iverenako intsony ny zavatra lazain'ny Mialy teo angambany fa hoe resaka fanabeazana sy ny tariny izay iny eo fa zaho mahita hoe misy banga be mihitsy eo amin'ny tanora malagasy satria ohatrany hoe le lacune amin'ny resaka éducation mihitsy no tsy ampy satria ohatrany hoe raha ataoko bango tokana izy dia ohatrany hoe betsaka ny tanora zarina ohatrany hoe ny zarina angambany miandry fotsiny eo koa ny tanora ohatra hoe manaratra ny rano fotsiny manaranaraka hoe ianao manao an'izao ndao koa tsika hanao an'izao tsy manana créativité zany nefa n'izay zavatra eny anivon'ny fiarahamonina any am-pianarana zany zavatra zany no tokony volena satria ohatrany hoe raha amiko manokana zao ny ohatrany hoe te hilaza zao hoe système éducatif eto amintsika ny somary misy olana kely satria tsika ohatrany hoe tsika any am-pianarana dia zarina hanao zavatra ohatra hoe hiasa ho an'olona fa tsy zarina hiasa ho an'ny tenanao ohatra zany dia izay zany hoe tsy manana ohatrany hoe tsy zarina indraindraikitra zany tsika fa zarina hoe ho baikoina fa tsy hoe indray initiative anankiray hoe izaho te hanao an'izao dia ndao hanao an'izao. Ny teny Mialy teo hoe ao anatin'izay hoe lesoka amin'ny fifandraisana eo anivon'ny ankohonana matetika tokoa dia izay ny tranga misy fa inona ny mety hoe fototra izay olan'izay le ray aman-dreny ve tsy te hihaino sa le tanora ihany koa tsy te hiresaka. Olana voalohany hitako dia
ny fidiran'ny renim-pianakaviana ao anaty monde des affaires sy ny monde du travail miasa miditra ao anatin'ny sehatra ny asa ny renim-pianakaviana dia misy fahabangana be le présence an'le reny ao atokantrano zany lasa ny ariva ndray moa iny efa hoe natao amelona fianakaviana fa le reny koa zany a zay hoe natao hitaiza sy anabe ny ankohonana lasa miditra ao amin'ny sehatra ny asa no ny antony maro zay efa fantatsika hoe inona moa mahatonga ny renim-pianakaviana hiditra ao anatin'ny sehatra ny asa sy ny monde des affaires zay dia ny fahabangana ny absence ny reny ao tokantrano zany anisany antony mety teraka an'izay hoe tsy fisian'ny fifampiresana eo amin'ny ray aman-dreny sy zanaka zay efa samy reraka avy any any ray aman-dreny a dia efa tonga dia efa zay makaina ny mpianatra koa reraka avy any amin'ny naliany avy any a dia tsy tsisy tsony le fotoana tonga ohatrano dia efa alina ny andro efa mbola tsy miposaka koa masoandro dia efa samy mandeha dia tsisy fotoana iarahana mihitsy dia zay zany le tsy ampy le fotoana zany le fotoana zany tiako antanina zany hoe tokony tsy asa zany vehivavy tokony janona ohatrano tsy hoe tsy tokony asa mazava resaka gestion na fotoana ngamba zany le izy hoe na dia ohatra le asa satria le zany hoe tsy sitrapony tsy hoe irresponsable amin'ny vehivavy raha hoe nandeha ny asa izy fa anisany hoe fitiavany ankohonany ihany koa zay fiarinany hoan'ny ankohonana fa fanokanana fotoana zany le fanokanana fotoana zany tokony asiana foana mba hifampiresahany zanaka sy ray aman-dreny raha tsy zay a dia any toeran-kafa na ny amin'ny olo-kafa no amborahan'ny ankizy ny problème na ny zavatra iainany sy ny zavatra ataony a dia lasa mety hiteraka olana be zay zavatra zay conseil n'olo-kafa any no ana nandray aman-dreny randre tsy mahalala kory hoe aiza mo inona ny zavatra ataony zanany a dia any amin'le resaka fanomezana fotoana no olana hitako hoe fanomezana tsy fahampivy fotoana nefany koa misy koa tsika mihitsy mety hoe tsy mandrindra fotoana hoe omena manokana fotoana ifampiresana zanaka sy ray aman-dreny iresana zavatra atao a ifamezana torohevitra sy fampitantanana ao atokantrano satria ninninona zany fandrosoana rehetra ny fanabeazana miainga ao atokantrano miainga eo anivon'ray aman-dreny sy ny zanaka zay vao mivelatra any amin'ny fiarahamonina sy ny école sy ny fikambanana sy ny sisa mikevitra amin'izay hoe Pascal hoe tsy maheo any reny no anisany antony a mahatonga an'izay tsy fisiana dialogue zay le izy aloha zany misy famarinany le lazainy fa eto moa tsisy hoe tompo marina zany satria samy manana ny angle fijeriny azy le olona fa hoe ny tena izy teo hoe tsy fahampindreny zany aloha eo ihany fa misy famarina zany le zavatra lazainy hoe eo anivy fiarahamonina tsika lasa mirona makany amin'ny zavatra hafa le tanora raha toaka hoe tsisy dialogue misy famarinana zay zavatra zay satria toiza kely le teneniny teo hoe ohatra hoe ao an-trano ary tsisy an'izay hoe ohatra hoe firesahana eo amin'ny reny sy ny ray aman-dreny sy ny zanaka zay dia lasa ohatrany hoe satria manomboka amin'izay tokantrano zay ny fifampiresahana moa eo koa tsika moa zany misy an'le hoe somary pudique angamba fitsokatsika gasy somary ohatra iresaka zavatra fiainana ohatra hoe vehivavy sy ny reniny fotsiny dia fananahana ohatra resaka fananahana zary zao fa molakolana miresaka amin'le izy dia resaka ohatra zany zao dia tsy ohatrany hoe tsy miresaka direct ny olona ohatrany hoe tsika zany ohatrany hoe tsika teneny koa anatin'le satria ako satria mety hoe misy tsy mahana fisokafana kely na ouverture d'esprit ngamba fa hoe somary hoe mbola mijano amin'izay faty zany tsy tokony resahana zany ohatrany angamba le izy dia fa raha lasa ohatrany hoe diaraka ny teneniny mialto hoe lasa any akafy izy satria hay namako aleo za ary iny miresaka an'izany satria za aleziko kokoa miresaka an'izy toy izay mamana ahoana fomba iresahako an'izany any amin'ny mamanay ohatr'izay angamba le izy marina mihitsy zay teny Pascal zay satria tsika malagasy misy ale hoe mamofady zany resaka zany dia menatra amin'ny resaka an'le izy nefany a fanabeazana sy manana atao ahasoan'ny ankizy dia lasa manonao foana rehefa mitranga amin'izay ny olana voagaga le ray aman-dreny hoe fa inona ty zava-doza mitranga nefany a le fifampiresahana tsy ampy tokony hoe araka le teny Pascal ato hoe velarina kokoa zany le resaka tsara mihitsy ara raha vatanina sy atorony tena marina ny ankizy fa raha vao sarotsaronana sy ny fanabeazana zany raha vao sarotsaronana sy atao aminanina dia lasa tsy tafita le zavatra tiana atao amin'ny ankizy dia le teo amin'le hoe tsy ampy le fanabeazana ara-pahananana
dia raha sanatria ohatra hoe be voka-tsinany ny zanaka ohatra dia le eo koa anisan'ny miteraka olana goavana eo fiaina tokantrano satria tsy niomana ho ray aman-dreny le ankizy any ka rehefa teraka eo le zanaka dia lasa le ray aman-dreny efa ray aman-dreny andray avy eo a no mitaizany indray avy eo satria mbola tsy niomana tsisy fahavononana ny ho ray aman-dreny mihitsy fa ohatrany hoe accident za moa tsy dia mipikevitra amin'ny accident satria sitrapo io fa tsisy fiomanana mihitsy le hoe hiditra amina vie familiale zany e fa ohatrany hoe be vokany ankizy a dia tsy maintsy atao mariage a fa menatra fiarahamonina dia tery vaimanta sisa sy entsiketsika sisa le fiorenan'ny famille anankiray dia zay zany anisany tena hoe ilana zany atao hoe fifampiresahana mivantana amin'ny ray aman-dreny sy tanora zay misy an'izay trango zao ihany koa ny anivon'ny fiarahamonina eny mifampitohy amin'izay niteneninareo menadaty eo zay hoe any ambadika any a zavatra efa fataon'ilay zanaka le izy any ambadika any fa eo izy ny tsy miresaka amin'ilay ray aman-dreny manahoana indray mikasika an'izay ie betsaka zany zavatra ohatra fotsiny izay moa zany misehatra ny association social media watchdog Madagasikara misehatra amin'ny resaka hoe manao resaka sur Facebook reny mampianatra ny tsy hoe sur Facebook tsy fa sur les réseaux sociaux mihitsy mampianatra ny olona ampiasa an'ireny fitaovana reny zany satria reny zavatra reny dia tonga fotsiny tsisy fampianarana ny ampitan-dranomasina reny matsy ianarana mihitsy mampiasa teknolojia sy ny tara zany fa eto amintsika tonga fotsiny Facebook dia manao daholo ny rehetra dia mitantara zavatra daholo dia be dia be ny zavatra hitanay amin'izay hoe zay matsy mijery mandinika ny zavatra mitranga amin'ireny Facebook moa zany tena hoe be mpampiasa indrindra amintsika dia mijery ny zavatra ataon'ireny zay fa tena gaga zay mahita ny zavatra posten'ny olona ao hoe problème ny tanora lizy moa zany tsy hay zay tena famarinan'olo io zany voalohany indrindra fa lizy nefany mino a fa mirefléter an'ilay société le izy matoa zavatra tantarainao le izy fa tena gaga ianao hoe fa ahoana possible ve zany zavatra any ary nefa le izy tena possible misy fa mampamitra-panontaniana hoe fa dia manina loatra re inona tokony atao eo anatrehan'izay hoe indrindrindrindra ihany koa mbola hoavy any amin'izay resaka tsy fahafehezana ny teknôlôjia izay sika Pascal rehefa eo fa ao anatin'izay le hoe famborana ny fiainan'ny tanora sy ny marina tokoa izay hoe eny amin'ny Facebook eny azenjehana fa ohatra izao sy ny sisa ahoana ny tena makasika an'ireny inona ny tokony hoe torohevitra na zavatra tokony ho fitandremana ny tanora na ho andray aman-dreny ihany koa indray aman-dreny aloha voalohany indrindra tokony aharaka ny teknôlôjia satria indray aman-dreny zany a mety hoe efa lozany toetrandro efa lozany taonanay zany e nefany a tokony aharaka ny zava-misy any izy ahafahany mitaizany zanany dia zay le fifampiresahana teo foana aloha amiko hoe fanokanana fotoana foana ifampiresahana ary mila fantatry indray aman-dreny koa hoe izy any namana fréquenten'ny zanany satria ina amatarana zay le hoe lasa hoany namanao dia ho fantariko ianao mila amatarany ray aman-dreny hoe ohatrany ahoana ty zanako ty a izaho ny fandray aminazy a sy ny sisa ny momba n'le zara rehetra zany satria ny ray aman-dreny manko a indraindray variana manana tendance hoe any an-tsekoly ny zaza ny beazina any an-tsekoly lasa ny école rery ny responsable ny atao hoe fanabeazana ny zanaka nefa tena ao atokantrano ny fototra ao atokantrano ny tena fototra ny fototra ny fanabeazana dia miainga ao zany ny zava-drehetra e dia indray aman-dreny zany tsy tokony ho variana tena tokony hiaima izy ary tokony izy ny tokony meilleur ami premier meilleur ami any zanaka aloha mba misentira le zanany hoe misy any dada sy ny eny miaino ana misy any dada sy ny eny azoko hitarainana misy any dada sy ny eny azoko izarana ny fiainako a fa raha vao tsy izay no mitranga dia tonga amin'ilay hoe manaonao foana le ankizy na miantefa ny ankafa any dia eo vao gaga indray aman-dreniny amin'ilay zava-mitranga teraka izay zavatra dia zay iana indray zany somary aronoko kely eny amin'ny eny eo anivon'ny fiarahamonina moa zany satria fiarahamonina no mitaiza sy mamolavola ny zaza ary fiarahamonina foana zay foana no ohatrany hoe izay zavatra hitanao fiarahamonina no entiny mandra-pahalehibe any dia za tehiteny hoe eo anivon'izay zavatra zay hoe miteny ino moa zany to dia nampidirina loatra resaka teknôlôjia hoe tokony afe teknôlôjia ny indray aman-dreny ngamba aloha mbola tsy dia any ny anahy tiako resahana fa ny anahy ohatrany hoe indray aman-dreny tokony modely tokony modely satria ny zavatra ataony eo ataony ray aman-dreny ao an-trano any no
ataony ankizy any ivelany ohatra fotsiny ary resaka exemple fotsiny ohatra hoe manao tantara ny ankizy vavykely fa manao tantara izy fa ny zavatra tantarany velesiny amin'ny vato iny zavatra ohatrany ihany ny zavatra tantarany eo ohatra zany hoe tokony modely zany amiko ny ray aman-dreny raha ohatra te hanapisana zany ny zavatra voalohany indrindra eo ihany koa ny fahaizana fampitana fahalalana tsy voatery hoe zavatra ny ampianarana ohatra hoe fahalalam-pomba ohatra dia natao fahalalana zany zavatra tokony atao rehetrarehetra zany tokony ao amin'ny ray aman-dreny aloha zany manomboka zany sy eo anivon'ny fiarahamonina sy mamolavola zay moa d'accord amin'ny teniny anatra hoe izy daholo ny tokony fréquenter ny zanakao tanora tokony fréquenter ny olona ohatran'ny ny zanakao zany ahafahany satria reny namana reny zay le misy hoe mauvaise fréquentation dia lasa mitondra ny zaza makany amin'ny tanora moa zany na zaza lasa makany amin'ny tondra ny mizavadratsy vokarongony misorotoaka voka sigara ohatrohatrany eo anatin'izay ihany koa izay mbola miresaka tambazotra tserasera zay misy an'ireo challenge zay indray zany no ohatrany hoe karazana tendance any amin'ny Facebook dia manao nalaina tahaka avy any amin'ny vahiny ihany ilay izy dia lasa iny koa fa lasa manao ilay tanora gasy manao Facebook inona no mety hoe fahitanareo ny fiantraikany ireny amin'ny fomba fisainana sy ny fomba fiainan'ny tanora eto amintsika na mety ho lafy ratsy na ihany koa lafy tsara ny Carmen Mialy. Pascal teny ambolo ny teny hoe tanora amin'izao ohatrany hoe miara-mirona zao indray dia miara-mirona dia izany zao dia taratra voalohany taratra hita be hoe fironana hoe zao indray malaza dia any daholo na mety na tsy mety na fantatra na tsy fantatra izay dikany dia atao daholo dia amiko aloha zany tsy hitako mihitsy zany aloha le tena hoe rehefa ataon'ny olona ve dia tsy maintsy atao na mety amin'ny tena na tsy mety dia za miteny za te nipiefitra hoe jereo zay mety amintsika fa tsy voatery zay ronany rehetra na zay malaza ny tsy maintsy isy anao koa fa tary zay atonina antsika zay angambany mety eo anivon'ny fiarahamonina malagasy ihany koa ve reny tranga matetika misy miovaka maloto sy tsy fantatra tsony zany izy hoe mioaka sy maloto ve moa mety tena tsy mety fa tsy haiko hoe inona le ny vahaolana aloha zany atria atao tsy hitako hoe inona fa dia hoe torohevitra angamba hoe fa tary zay atonina antsika sy zay tokony atao fa tsy hoe itsy malaza dia atao daholo zao rehetrarehetra parce que angamba manako lazaina be dia be amin'izay minanga mafaly resaka faliny star challenge zany resahanao zany ary be dia be ny challenge fa tsy fotsiny fa iny moa zany lasa hoe be mpanao be amin'ny anomboka tamin'ny zavatra moramora ilay izy dia avy eo lasa misarotra ihany ary zay moa tonga an'ilay hoe fa maninona antsika manao andreny satria tsika mora reberebe tena amiko hoe za koa anatin'ilay izy mora reberebe ny tanora za tsy teny hoe tanora malagasy fa mety hoe tanora eto Afrika na koa tanora amin'ny réseaux sociaux mety reberebe ny olona ohatra misy superstar anankiray manao zavatra dia tsy maintsy anao an'iny koa satria idole koa dia za koa anao an'izany dia zany zay hoe tsy mijoro amin'ny ino zay tsy mijoro amin'ny mahainao ianao da nefany ny média zany ny fitaovana entina miserasera ao anatin'izany tambarotra serasera tena mamolavola ny zavatra io afaka ary tena vetivety kely io dia miparitaka tsy tehitena hoe be dia be ny vidéo tokony tsy hiparitaka amin'ny internet fa miparitaka dia hitan'ny olona ilay izy dia tena gagana hoe izay ilay zany amiko ilay izy tsy fahampiana ny fiomanana amin'ny fahatongavan'ireny fitaovana ireny satria aminay aloha zany dia hoe fahatongavan'ireny internet tambazotra serasera reny opportunité lehibe ho an'ny firenena mandroso andalam-pandrosoana ohatra Madagasikara zany hoe fa reny kosa nefany dia tena mbola mireprésenter défi be na challenge mba ahafahana mitondra any amin'ny développement ilay izy fa tsy hoe anaovana zavatra fatantany fotsiny zany asa ohatra ny hoe te hiala vola ny manokana zao za manokana personnellement zany na io Facebook io fidiram-bolako za moa nafantaran'ny olona hoe Pascal boost ny fitsoana fa amin'ny resaka community management fa nefa tsy dia tena boost loatra ilay izy fa mandeha au delà an'izay boost zay zavatra ataonay mampianatra miresaka mikasika ny métier du web zay hoe zany zao community manager zany zao fa be dia be ny olona mitady an'izany amin'izao ary bien payé tsara mihitsy zany amin'izao fotoana zao mampianatra makasika an'izany le association kely ataonay ahoana ny fomba comment travailler sa présence en ligne mialatsiny ahoana fomba anaovana zany na association ianao na ONG ianao
na ohatra hoe eny membre d'une organisation de la société civile fotsiny ahoana afahana manao an'izany zay ohatra koa manao resaka ohatrany hoe tsy fahafantaran'ny olona mahakasika ny démocratie liberté d'expression satria ny fieritreretan'olona zany hoe liberté d'expression zany araka ndresantsika zao dia fa fahatsika miteny zay tiany tenena daholo ny rehetrarehetra dia zay zany zavatra rehetra zany entina ivoizina anatin'le association daholo satria tsapana ila izy fa tena ohatrany hoe mireprésenter danger le izy nefa tokony tsy atondraka any amin'ny Facebook ny ino zay ny tort ny atraizy zay hoe lasa loza manambana na hoe lasa loza ilay tambazotra tserasera zay atraizany mety hoe azo hitarafana an'izay eto amintsika raha ohatra fotsy zao saka kakakely ny olona matin'ny selfie ony mbola betsaka noho ny olona matin'ny requin nanomboka tamin'ny 2016 satria te sociaux zany na makasary eny ambonin'ny toerana dangereux be na ohatra koa makasary imo zany tena mahafaty olona bebe le makasary miaraka amin'ny basy dia nefa teneniko hoe atraiza za aloha tsy manana statistique hoe atraiza fa za mahita fa tranga to misy atontsika tena be dia be ny afaka hitarafana an'izany ohatra hoe reny vidéo à caractère pornographique mandeha reny zao dia lasa mincité ny gaga be hoe alefaso aty amiko MP le izy raha ohatra hoe mila le vidéo ianao MP zerina dia tena gaga be mahita hoe 2000 commentaires MP daholo reo dia jerenao dia ny statistique amin'ny Facebook amin'izao fotoana zao ny gasy zao sur Facebook amin'izao 2 millions 100 raha ohatra zany hoe 2 millions 200 000 plutôt dia ohatra zany tsoatsika ny compte fake ataontsika eo amin'ny 2 millions zany supposition ena fa tsy voatery ho marina zay zavatra fa entre ny ino zay ny 15 ans à 35 ans 1 million 900 zany le zany ohatrany hoe raha resaka publicité aloha zany dia potentiel be izy afaka anaovana zavatra fa resaka ohatra hoe anaovana andefasana afatra ino hoe zavatra manokana non tsy dia tena hoe afatra manokana foana zany anombana zavatra anombana ino zay anombana fiarahamonina dia tonga dia mora kely satria araka teneniko hoe le any anatin'le éducation no tsy ampy satria araka ny ohatra zao misy zavatra zay mivakiko dia nyteny le boky hoe raha ohatra osy te hanimba fiarahamonina zany désintégration de la société dia misy olona ohatrany hoe karazana élite anankiray ohatrany considéré ohatra hoe manampahaizana zany dia iny fotsiny no atsofoko anatin'ny fiarahamonina dia il va détruire de façon innocente cette société ohatra zany izy dia bien sûr tsy maintsy amin'ny alala média nanaovany an'izay dia atsofotsofoka any fotsiny dia tonga dia mandeha ho azy le izy dia zay ohatrany hoe tsika zany lasa miara-mirona manao zavatra anankiray ianao manao zao dakorangahanao zao ina ihany koa no mety hitan'ny mialy hoe fiatraikan'izay tsy fahafehezana ny tambazotra tserasera zay eo amin'ny fiarahamonina ankehitriny fikorontanany fianakaviana mihitsy fikorontanany fiainam-pivady fikorontanany amin'ny fianakaviana tena hitako tena olana mihitsy io na dia ataoko fotsiny hoe ihany manao Facebook rakoto dia ny vadiny manara-maso na zavatra hoe iza koa zao toany ihany dia lasa mpiteraka olana tena olana za tena mino fa maro ny olona mpifankatia ny saraka noho ny Facebook tsy fahafehezana le zavatra dia zay koa anisan'ny olana be koa ny éducation satria zao ny ankizy variana amin'io tokony hanao révision na BEPC na bac na tokony hianatra mihitsy vao 12 ans dia efa tafiditra ao anatin'le monde Facebook dia variana loatra tena variana loatra mahazo an'le dokadoka kely sy joli ao dia variana misentira hoe star rehefa ohatra mahazo an'izay ngambany na tsy fantako dia lasa raha alohany mahazo an'izay lasa ohatrany hoe encouragement ho anazy dia lasa tena tamana be mihitsy dia io tovolahy moa zany tsy mena tsiny satria hitady sipa kely raha ho ataony moko maika eo betsaka eo dia variana mihitsy satria joli kely daholo ny eo amin'ny FB eo dia taraiky eo mihitsy lasa adiny mihitsy ny mianatra sy ny manao révision sisisy dia anisan'ny tena mahapotika any ankizy zay zavatra zay hoe voka-dratsy le tsy fahafehezana le monsieur connecté zany lasa olana any amin'ny misy fiatraikany be any amin'ny résultat any amin'ny resaka scolarité tiako tsindrina kely amin'izay fotsiny fampianatra ihany koa nanamafy an'izay tranga ny lazainy miala zay tiako tsindrina kely fotsiny
am'le resaka io zay le resaka Facebook teo misy zany akizy lasa ohatrany hoe mamorona monde hafa mihitsy izy amin'ny Facebook ohatrany tena hoe ohatrany tena tiana sy hoe za tena je suis tellement ohatra raha ohatra vehivavy zany je suis tellement heureuse satria manao so zavatra joa de rehefa zay c'est une autre réalité qu'elle se construit de zay zavatra raha ohatra hoe zavatra tokony afaka zaza satsia teny hoe afaka évitena le izy fa afaka ifanampiana le izy amin'ny anna raha ohatra hoe miinvestira kokoa satria le zany zavatra efaka tsy afaka ilana tsony zay tena eniko to hoe aza jeter aza rotsakany amin'ny Facebook daholo sy ny tambadroza serasera daholo nindriaka reny zavatra reny opportunité reny fa zany hoe atsika fotsiny satria tsy opportunité fotsiny izy fa mireprésenter challenge anankiray défi be dehibe mihitsy fa tsy hoe anankiray fotsiny de anjaratsika tsy tsika koa tsy mahafehy fa anjaratsika no mifehy anjaratsika zany miara-miasa no mifehy an'le izy ary io tsy Facebook fotsiny fa télé rehetrarehetra zany hoe arakaraka fandarana le fa ny télé moa zany am'izao moa zany télé fa lasa diffusé sur Facebook daholo ny akabiazany de afaka mijery daholo ny olona rehetra ny vidéo rehetrarehetra afahana mahazema de postena daholo ty zavatra rehetra atypique aty mba afahana hoe mba maraka ny tenany hoe mandefa zoli misy moa zany tsy de tonanarana zahako fa misy malaza be amin'ny Facebook eo mandefa ny sary miboridana fotsiny mahafinaritra anazy de manao direct izy de mandefa sary miboridana ohatrotra zany vena atao tsika ampiasana ny ino le tabajora social sy afaka ampiasantsika amin'ny fomba tsara sady azahoam-bola afaka mitanterana ny asanao manokana raha ohatra ianao ohatra hoe raha ohatra hoe raisiko fotsiny ohatra hoe misy mpisehatra amin'ny resaka fampifavahana entina ohatra hoe mampiroborobo ny communauté religieuse keliny iny ohatr'izay ohatra hoe misy olona araka le teneniko to hoe misy olona misehatra amin'ny resaka ny organisation de société civile afaka manana za miteny hoe avec 2,200,000 de followers zany esoroko ny compte fake mety hoe tena mireprésenter zavatra tsara le izy fanjaratsika fotsiny no miezaka zany hoe zay le défi zay miezaka va io zany tsy zany tonga to zay teneniko hoe miandriandry foana io fotsiny fanjaratsika no mikaroka vaolana afahana miala amin'izay anisan'ny olana goavana amin'ny resaka vidéo sage koa le hitanareo ohatra hoe au lieu de amonjy ny vona anankiray mitranga variana alozana mifilme an'le izy mba azona commentaire sy hoe za nahazo vaovao en direct sao de zao eto ananina mitranga misy accident be eo mitsidraby le olona tsy ny amonjy an'iny mamaika efa ny ahazo sary sy vidéo an'iny lasa maty eo le olona nefa rany ohatra zay sa raha tsy lany andro nakasary an'iny teo ianao efa voavonjy le olona ohatra fa le lasa tena varina be tsika hoe za na publier voalohany iny io taty amiko misy sary ty misy vidéo ty fa au lieu de tokony maitrimay le trano may afo be eto ananina alaina sary fa tsy vonjena au lieu de tokony amonjy an'le izy varina maka sary sy vidéo tena lasa aretina le izy reto fa andao mba iasantsika amboarina kely zay indritra ny tiako antanina hoe eo anatrehan'izay miresaka tsika tokony ho fehezina lay tambazotra tserasera tsy voatery Facebook any io fa rehefa tambazotra tserasera samihafa sy ny social media ahoana ny tokony hoe ahafahana mametraka an'izay fifehezan'izay hoe asina lalàna ve sa inona ny fanabeazana tokony atao anatrehan'izay lalàna aloha efa misy lalàna misy mamafisina kokoa tenenina tsy le resaka hoe cybercriminalité pour en parler fa zay manana juriste anatin'ny ino anatin'ny association anay mety izy ny afaka resaka biby kokoa mahakasika an'izay fa amiko amin'ny point de vue koa le resaka anina nga manodiko resahana le resaka ohatrany anatin'le éducation io zavatra io ekeko hoe mety hoe eny ambanivohitra aloha zany mety hoe any amin'ny toerana tsisy connexion mety mbola tsy de misy zavatra fa eto andrenivohitra le izy tena hita hoe lasa le tanora eto andrenivohitra zay zavatra tokony intégrena anatin'ny fampianarana le izy ohatra ny any ampitan-dranomasina zao fa misy manao an'izany hoe tena hoe il faut préparer les jeunes am'ty zavatra ty satria io zany tsy voafianao zany hoe asa manao an'izany manao foana izy raha ohatra ianao tsy amianao téléphone izy ao an-trano ary tsy mianao téléphone izy ao an-trano fa hoe za mba hiconnecte rehefa tonga ny ampianarana izy ary miconnecte nao ataony ampianarana toy zay mino zavatra ataony zany zavatra zany mila fehezana zany fa tsy hoe ajanona tsy vahaolana zany hoe manajanona le zany fa mila mifehy de zay fifehezana zay ngamany ataoko hoe manomboka amin'ny resaka
le social media littératie moa zany fetsoina azy éducation aux réseaux sociaux misy an'izany mantsy amin'izao fotoana zao ahoana fomba intégrena zany ary zany misy an'izany eto Madagascar misy association tsy association zany fa entité anankiray manomboka amin'izany mifampiasa amin'izany ary zay koa manao an'izany ny social media ohatra ataoko Madagascar koa efa mivorona kokoa mahakasika an'izay efa mamorona atelier zay manao conférence zay mahakasika ny réseaux sociaux dia araka ny teneniko teo mahakasika ny ina daholo ny tokony postena mahita an'ireny zavatra iny postena ve ny olona hoe mahafinaritra ny olona mihitsy miposte an'le zavatra ohatrany hoe rabe reny miposte an'le hoe zavatra hoe tena zay le maty vu zay jire hita lana zavatra miposteko teo tonga dia be j'aime be dia zany zavatra zany mena rehefa tena marina le izy tena dia ohatry zay zavatra zany tokony hoe ahoana fomba ilana amin'izay zavatra dia zany mahita hoe anatin'ny efa 10 mbola kely ny ankizy dia homanina mifatongavana io zavatra io fa tsy hoe rehefa tonga izy tsy mahazo manao an'io tsy mety zay amiko ny andreny sosokevitra averina mihitsy ny éducation civique et morale ny sekolim-panjakana fa tena tsy hita tsony ny éducation civique ny école catholique mbola manao an'le hoe va école des parents sy ny sisa fa ny fanjakana tena tsy hita taratra tsony ny civisme ny éducation civique dia ampidina atsofoka any ny resaka média sy ny resaka zay fandrosoana rehetra manodidina ny tanora sy iainan'ny fiarahamonina ny Facebook ny monde Facebook sy ny tarindrena ampidirina atao anaty thème iresahana ao anatin'ny le matière éducation civique mihitsiny dia zay angambany za aloha tena mahita hoe zay manosokevitra hoe zay hitako hoe vahaolana tokony apetraka fa le civisme mihitsy tena mevery amin'ny tanora ao anatin'izay miresaka hoe mahakasika ny tanora zay ihany tsika mandeha be manerana zao tontolo zao ny resaka hoe homosexualité sy ny resaka lalàna mikasika ny avortement tsy tentsika hoe mety le izy ve sa tsy mety fa inona ny tokony hoe aiza ho aiza zaka ny fiarahamonina malagasy ve zany raha amin'izao vanim-potoana zao tena amiko manokana aloha zany raha ohatra hoe ino zany tamaly ngamba zay vaovao zay le resaka ny papa tamaly mahakasika ny avortement hoe ohatra ny recourir le izy nefa tranga misy ary misy eto Madagasikara le izy fa tsy misy za aloha zany za manokana tsy afaka misy prononcer mahakasika ny hoe zakany ino hoe zakany question ohatra hoe zakany fiarahamonina ve le izy ngamba tsy za tsy afaka mijuger an'izay hoe zakany sa tsy zakany le izy fa manahoana kosa ny mety hoe inona ny azo ambary eo anatrehan'izay io zany na hoela na hoaingana mety hoe efa misy le izy misy ary mahafantatra atsika fa marina zany ka mahafantatra atsika fa ny ino hoe ny olana fotsiny dia hoe za mbola te hiverina any any amin'le le zany tsy voatery hoe zay fa any amin'le éducation foana le éducation iny tsy voatery any ampianarany fa any an-trano ny fiarahamonina dia ampianarana ny olona zay foana za te hiverina hoe ohatra hoe resaka tabou linguistique zany tsika le miresaka hoe pudique zavatra tsy resahana nefa tranga iaina rehefa bevoka amin'izay le zazavavy dia ahoana natao izy ity moa zany dokotera tonga bakivaky ka ohatra zany dia ahoana ny fanarahana lasa ohatra zany le izy tsy hoe za koa manazava mpiaingo tantara zany dia zay zany zavatra hoe za miteny foana hoe anatin'ny éducation ny afaka anaovana zany l'éducation tsy voatery ny ampianarana veriko foana zay zavatra rehefa eo anivon'ny fiarahamonina eo anivon'ny fréquentation anao eo anivon'ny zavatra rehetra zay ataonao ny mpanabe ngamba ny mety manakambary anatrehan'izay sarotra be ny hoe zakany malagasy aloha tsy zakany malagasy rehetra ho fa misy tena hoe libre ny olona ny fiainany dia zay ataony rehefa tsy manelingela fotsiny izy na hoe rehefa tsy mamotika anahy fotsiny izy dia libre ny olona manao an'izay ataony fa le izy koa nefa mety hoe misy antony misy malformation mihitsy angambany zay mety misy mihitsy ny hoe teraka le olona dia mety hoe misy fananana sady mahalelany mahavehivavy ohatra dia zany zao mety miteraka ny olona ho lasa tsy fantantsony ny tenany hoe lasa vavy dia lasa
mety ho problème be ohatrany hoe fahasaponana rehetra angambany misy sasany fa ny hafa koa no misy tendance mihitsy na mety hoe misy koa resaka problème nerana tamina olo-tiana hoe voadona amin'ny tany amin'ny fitiavany tany izy dia leobean'ny toetrandelahy izy ohatra dia ça suffit pour les gars je vais sortir avec les meufs comme moi satria ireny mety comprendre anao izy satria ireny one samy vehivavy izy izy dia fantatra le problème iainana amin'ny lehilahy ohatra na dia vice versa hoe lehilahy koa mety miaina amin'izay hoe leo an'ireto vehivavy reto fa aleoko miaraka samy lehilahy fa mety afaka hicomprendre kokoa na tsy fantatra zany dia zany rehetrarehetra zany moa zany zava-misy tokoa fa za tsy hitako loatra zay ambara fa raha ohatra hoe sendran'izay fotsiny ianao enanivonao dia mba resao izy anontaniako izy satria za efa sendran'izay vehivavy moa zany dia nanontaniako izy dia inona ny antony dia nilaza ny antony teo izy ohatra dia manoro ianao moa zany miezaka mamany olona miaino ianao fa tsy raha vao tonga dia tsara sy soketa azy ianao dia tsy mety fa mba miezaka miaino aloha ianao fantarinao izay antony hoe inona mahatonga anao manao an'izay zavatra izay dia raha ohatra moa misy azonao torohevitra atao anazy na satria ilay izy karazana aretina dia raha ohatra misy koa torohevitra ahafahanao mba hoe manampy anazy hiala amin'izay zavatra izay dia ataovy tsy mariverena kely ao anatin'ilay miresaka fahatanorana tsika ilay teny Pascal tany amin'ny voalohany hoe tsy nijarina hiasa ho an'ny tena ny mpianatra sy ny tanora malagasy fa nijarina hoe hiasa manolona tiako hiverena mikasika an'izay amin'izay hoe resaka tanora koa anatin'ny sehatra hoe fitadiavana asa sy ny ohatran'izany inona ny olana sedraina ao anatin'izay inona ihany koa mety mahatonga an'izay ilay ndresahanao izay hoe nijarina hiasa manolona ka izy eo anivony iny eo anivon'le ohatrany ngamany hoe lasa asira koa ny amin'ny fampianarana tohatra ny zavatra rehetra ohatsika fa lasa ohatrany hoe manakena fampianarana foana nefa izy tsy tena izay ilay izy eo anivon'ny fiarahamoninatsika ohatrany hoe zarina atsika tsy hanao zavatsy amorompoana zavatra fa hoe mesa dia mahazaho diplôma dia avy eo mitady asa ho an'ny société ngeza be dia lasa directeur nefa directeur mbola miasa ho an'olona na zany ohatrany hoe za aloha za manokana tsy miasa amin'olona sa za manana client ohatrany za mantsy prestataire de service en communication koa akoatran'ireo zavatra rehetra ataoko ireo dia sady manana iny izy hoe manana karazana boîte de com kely ako manao prestation na service na communication dia za ihany no migérer zavatra rehetrarehetra ataoko fa ohatrany hoe mbola tsy maniry aloha ary mety tsy haniry mihitsy ny asa amin'olona fa ohatrany hoe tsika zany ohatrany hoe tsy satsia teny hoe tsy mandray andraikitra fa ohatrany hoe tsika aloha zarina tsy handray andraikitra raha hiverenantsika le resaka citoyenneté teo ngamba mbola hiverenantsika iny avy eo fa amin'ny resaka fampianarana hoe atao raisina ohatrany hoe mianatra tsika dia mianatra dia ampianarana dia tia ampianarana rehefa anasa ty dia anao zao fa tsy ampianarana tsika hoe ohatrao famoronana asa fa za kosa nefa mahita amin'izao fotoana izao constatako izy hoe efa manomboka mivoatra amin'izao fotoana izao zay zavatra satria be dia be zao ny ankizy tanora mamorona asa ho anazy manokana mahita sehatra hivelarina zany ianasa zany zao noteneniko ny tanora hoe problème anankiray dia opportunité anankiray iny anaovana zavatra fanakiray zany dia ohatr'izay foana ohatra hoe misy problème ohatra zao dia amin'izao moa zany amorona kokoa misaka teknôlôjia zao ny teknôlôjia zao ny tanora surtout ohatra hoe resaka start-up reny mamorona zavatra ohatra zao ty zao hitako hoe tena intéressant ohatra manolo ohatra misy problème zao ohatra misy problème zao ohatra hoe embouteillage dia zao nahita tsy mitona moa zany tsy nahita service vaovao start-up vaovao mampifandray ohatrany hoe ino misy hoe ino ty covoiturage ty fa izy indray moto indray ohatr'ohatra zany dia tanora namorona an'le izy ohatr'ohatra zany dia tonga dia ohatra hoe misinscrire anatin'le site ianao dia avy eo ianao ohatra hoe misy mikarika hoe misy olona ohatra zao mitovitovy ohatra zao iaraka ohatra zao dia ohatr'izay ohatra hoe covoiturage ilay izy fa moto fotsiny mba ilana ny embouteillage zay zao nainga tamin'ny problème izy hoe be dia be ny olona tsy mahatratra fotoana no tia embouteillage eto amintsika ty aleo hikaroka vahaolana dia zay zao vahaolana ohatr'ohatra zany ilay izy tsy zany no tena tonga lafatra fa mieritreritra tokony ampiroboroboana za tsy miteny hoe ampiroboroboana ilay izy fa tokony za miteny hoe tokony eritreretana
hoe tokony ametraha-panontaniana hoe maninona tsika rehetrarehetra be dia be no mitady asa amin'izao fotoana zao ary zahay teny hoe za moa tsy mana statistika mazava amin'ny resaka hoe chômage eto Madagasikara ary mino fa na misy ary mety mbola ambanimbany ny taux de chômage eto Madagasikara raha tsaky ny 500 fa ny sozo emploi efa hitako iny efa hitako fa tsy dia tiany alina zany satria ohatrany hoe mety hoe misy olona mana diplôma be nge fa hoe tsy mahita asa izy de sao somary ino moa tsy te resaka propagande fa za somary teteny kely fotsiny hoe mahita an'le olona tanora be dia be manao propagande reny ahako dia mandritry 2 volana zany ndre manao propagande foana dia gaga be hoe reny zany tsy miasa say mahazo permis mandritry 2 volana misy hoe zany sa hoe congé mandritry 2 volana dia ny akamarony aloha mety olona tsy dia tena hoe be misy activité atao ka zay ny teneniko hoe any zany mbola betsaka zany ary amin'izao tanora tena mireprésenter potentiel be io zany tenenina foana zany hoe tanora be dia be ny tanora amin'ny 2020 zao dia hiakatra amina 60% ny africaine y compris Madagasikara sy nosy rahavavy dia ino tanora daholo 60% ny population africaine zany tanora daholo dia izao mahatonga ny candidat amin'izao omena asa nareo tanora omena asa nareo tanora amin'izao campagne électorale zao amorona asa tanora ohatr'izao fa maninona tsy hoe mamena fifanana ny tanora mba ahafahany mamorona asa azo manokana satria omena asa lasa hoe tsy maintsy mbola hiasa ho an'olona manatena ny omena fotsiny zay le teneniko tamin'ny voalohany hoe miandry zara tolorana dia tiako resahana koa hoe resaka mbola ivelany resaka éducation ndray fa resaka éducation amin'ny sehatra ambonimbony indray anjery manontolo mahita an'izany ohatra hoe za tsy te hanakihana université fa le ohatrany hoe any anatin'le formation mihitsy no misy lesoka dia hoe manana maîtrise dia ndraindray moa za somary malahelo aho mahita an'le izy mahita an'le ino sy mahita an'le zavatra hitako amin'ny Facebook nahazo maîtrise dia alefa amin'ny Facebook miaraka amin'ny teny diso be ambony eo ohatratra zany dia io na teny frantsay na teny gasy na teny anglisy diso le izy dia mampalahelo le zavatra ohatrany nahazo maîtrise koa izy fa tena io mbola tsy maîtrise le teny ohatratra zany zay zavatra ohatrany lasa ironika kely fa mampalahelo nefa le izy au fond vokatry ny système politique mialatsina raha iteny politique kely satria maniry ohatry ny anana loatra zany ny école sy ny université dia tsy fantatra intsony ny crédibilité an'ilay izy tsy fantatra intsony dia ny ankizy koa nefa tsy le accès ny akatso koa zany sarotsarotra amin'le resaka concours dia tsy maintsy mironany amin'ny privé ny ankizy raha mbola te hianatra dia eo amin'le safidy na école koa zany ny problème dia le resaka asa teo koa ny ankizy zany ohatra hoe manana licence izy na manana maîtrise izy dia mitaky izy hoe c'est ça mérite un bon boulot hoe mérite hoe tena tokony karama ary tokony tsara asa fa za kosa aloha tsy hoe za ve efa manana licence dia andeha mbola asa anina kely ary dia miantony ao nefa le asa mihitsy nefa eto amintsika no manahirana mitady azy dia zay koa anisany mety olana dia eo amin'le resaka hoe amorona asa indray ny olana tena sedrain'ny tanora dia eo amin'ny financement ny famoronana asa zany manana hevitra izy hoe ndeha hanao an'izao fa tsy ampy ny vola entiny miainga dia zay zany ny hitako hoe olana dia tsisy fanampiana dia lasa mikatso le izy manana hevitra fotsiny izy dia mipetraka eo amin'le hoe manan-kevitra fa tsisy fanatanterahana dia zay dia le système za te teny hoe zavatra tsara foana miainga amin'ny zavatra kelikely ngamany satria za mahita hoe ohatra fotsy zao ny resaka tontolo ambanivohitra zao mbola be dia be ny tsy afaka ohatra hoe tsy exploité za zao manao resaka fiompiana koa ako resaka fiompiana kely koa ny ambanivohitra dia fa lizy amin'izao ohatrany hoe tsy rarahin'ny olona ny ambanivohitra satria raha makatỳ Antananarivo ary izy dia ohatra hoe miambina parking eo fotsiny izy
dia mamoaka parikiny izy dia mahazo azato ronjato mandrapariviny andry mahazo ohatriny izy tsy alena mijanona amin'izay toy izay mbola iandry ela be hoe amoka bary zay zavatra zay mila amboarina kely koa zay mentalité zay hoe mila persévérance rehefa manao zavatra anankiray fa tsy tonga dia hoe dia misy to dia misy vokatra be hoe ay tonga dia anakarena be asa rehefa nanao zao fa zay zavatra zay ohatrany hoe tsy travailletsika tsy travaille tsika moa zany anatin'io satria tsika responsable daholo hoe tokony apropopona miainga amin'ny zavatra ianao tena hoe tsisy financement satria mety zavatra le goavana be izy azao mahita hoe misy soutenance na maîtrise zao dia tonga dia ohatrany hoe aingany mba tsy mamely olona ty zavatra lazaiko ty ohatra hoe misy zavatra PowerPoint le zavatra tena tsara be daholo tena tsara be fa hono efa fantatra hoe zavatra anao anisatra satria zavatra tonga dia somme mangeza be mihitsy ny angatahana le ino hoe le zavatra le projet tiany tanterahana asa zavatra zany tokony jerena zany hoe tokony miainga amin'ny zavatra mahajinjika vitanao le izy hoe afaka anampy ohatra hoe manao karazana crowdfunding kely maivamaivana ianao ahafahanao manampy ala izy fa tsy tonga dia hoe za morona tsy haiko ohatra hoe tsy haiko ohatra hoe parc d'attraction ohatra zany zao fa zany tena amin'ny PowerPoint izy mipetrapetraka daholo zavatra rehetra fa réalisable avy eo za utopie za tsy miteny hoe aza manonofy azarany tena mampirisana izy hoe manofisa zavatra tsara foana fa manofy zany eny gratuit fa rehefa nofonofonao foana zay tena hoe manofisa fa fa nofonofonao foana no tanteraka avy eo ampifapitizaka amin'izay ihany hoe mampandraraha majinika ny aly inona ny mety hoe sedra ny olana ny ainana ao anatin'izay hoe matanora mpandraraha sy mifandray amin'ilay resaka hoe famoronana asa teo ihany zay le teneniko teo hoe financement na zavatra madinika raha mila moyen foana zany nanahoana ohatra ny razonao zaraineto ny sedra sy ny ainana tamin'izany ny sedra ny ainako aloha zany dia izay mihitsy ny eo amin'ny resaka ny fifidianana ny machine rehetra ny ampiasaiko a sy ny fitadiavana ny marché manoana ny étude ny marché ao amin'ny localité misy satria za eny alasora mipetraka dia eny ihany koa le asa natsangana zany no misy an'le izy a dia eo amin'le vidina machine zany ho ampiasaina rehetra dia eo amin'le resaka marché hoe ahoana marché ao ny localité sy ny manodidina dia anisany tena nanano sarotra satria mety izy fotoana mandeha tsara le izy misy fotoana mety hisaoma fotsiny le marché dia ohatran'izay ihany koa dia eo ihany koa le fahafaha mividin'ny vahoaka sy mimponina le fandraisan'ny olona ny vokatra ataonao eo zany a anisany tena hitako hoe sahirana ny olona tena sahirana ny olona dia sarotra le mandraraha zany amin'izao hoe ahoana reny fomba ilancenao sy varotanao ny produit vitanao eo avy eo a tena anao mory ianao matiantoka anao lafo ianao tsisy vidy sarotra zany hitako olana sedrain'ny ny olona zay mamorona asa sy mandraraha rehetra ao anatrehan'izay inona ny mety tsy ataoko hoe fanampiana fa hoe tantsoroka ilain'ny tanora mba hahafahany hoe miavotra sy mivoatra ao anatin'izay hoe sehatra asa hivelaran'izay ahafahana raha ohatra hoe ny tanora manokana ny resahana dia za ty velona foana io a any amin'ny resaka fiofanana io be dia be zao moa tsy hoe mila any ambanivohitra hoe tsy takatra any ambanivohitra diso zany fa io a misy ohatrany hoe moyen de communication ahafahana miresaka amin'izareo zany foana ma tsy nirehako zany hoe any ambanivohitra eny manahirana miresaka amin'izareo reny tsy hoe manahirana miresaka amin'izareo reny fa ianao tsy mahay miresaka amin'izareo reny fa misy foana ny moyen entana miresaka amin'izareo amezana fiofanana azy mba ahafahany mamorona asa kely ohatra za zao lenano moa zany te verenako foana le zavatra to hoe financement na kely azy za zao efa trambola kely misy zany ty mivarobarotra zavatra zao tamin'izay tany amin'ny lycée zao dia za mpivarotra ronono dia ronono fetson'olona anahako rehefa mandeha manao ohatra manao sport scolaire iny ronono ohatrany koa teny amin'ny université mividy fromage dia amidiko le izy dia fromage ny afantaran'ny olona anahako iny fromage dia amin'izao moa zany sao hoe boost iny pascal la boost nefa zay tena fa tsy mampanina zany zavatra zany fa ohatrany hoe miainga amin'ny zavatra kelikely foana izy a za zao nainga tamin'ny resaka boost ohatran'izay fotsiny le izy dia farany hitariko le izy fa zany hoe ny ana raha-mpanjakana nefa zay resaka raha-mpanjakana zay fotsiny koa mbola olana be amin'ny tanora zay satria ny escalier administrative eto amintsika mbola manahirana be mihitsy préparé manomana taratasy hoe ny statsy zany ay miverivery ny mpiry any ianao tsy fantatra mazava hoe ohatrinona ny tokony alohanao fa hoe ohatran'izao hoe za zao za manokana zany ny ainako zany tamin'ny namorona le enregistré izy ara-panjakana
dia tsy fantatra mazava hoe any tiona ohatran'izao zany hoe tsy fantatra tsy hitanao tsy dans notre facture tsy haiko manazava tsy fatsika tanora koa mila tena hoe mba manandrana mihitsy aloha fa miandro vonina tsy mety miandro vonina sy miandro mena miandro tolorana fa zay misy eo ampiasaina zay misy eo ampiasaina dia araka le teny Pascal teo miainga za amin'ny zavatra tsy kelikely io miainga amin'ny zavatra tsy kelikely tena miainga reo nataoko hoe tsy teny afa-tsy ny manerana moa le mitenana fa reo mpandraraha lehibe reo ane ka raha fantatritsika daholo ny andohan'ireo dia gagitsika hoe taizany ny andohan'ny anina taizany ny andohan'ny zany atao hoe gastro pizza zany nefa aizany setra misy aza amin'izao fotoana izao dia mba maizitsika zany aza dia miaingitraingitra zay koa ny tena tiako tenenina amin'ny tanora hoe aza dia miaingitraingitra satria ao anatina firenena sahirantsika dia zay eo atrehana zay eo ahiratra zay eo ampiasaina zay eo exploitena zay eo trandrahana zany fa zay fa ny mezaka ihany no tafa fa miandro tolorana aloha dia eo ihany tsy mety tsony maraparana ny fandarantsika fezitsika izay rehetra voalazy teo zay rehefa avetsika miroso amin'ny hoe teny farany miresaka kolotsaina somary horesahantsika kely na efa minitra vitsy dia vitsy isa no ananatsika eo amin'izay le hoe nresantsika rehetrarehetra teo hoe ny Facebook ny challenge samihafa izao no nalaza ny ivelany dia reny rivotra ireny no mitsoka maketo amintsika dia lasa ohatrany hoe adino ny kolotsaina lasa acculturation moa zany zay malaza azy amin'ny teny vahiny no betsaka eto amintsika fa tsy mba hoe misy andro mezaka manafangaro ahoana ny mety sosikevitra reo menada afahana mampiroborobo sy mitana an'izay hoe kolotsainy teny zay mialy mapoahitana zao dia tena mahita olana goavana mihitsy amin'ny resaka kolotsaina surtout tenytsika malagasy ny fanoratra azy sy ny sisa dia torohevitra ko angamba hoe torohevitra hoe omena sehatra kokoa zany ny tena kolotsaina fa tsy ny média isan'ny vohy be an'io ny télé sy ny anina sy ny radio satria zay mandoha vola matraquage ihany no mahasehatra fa lasa takona daholo zay tsy manome vola rehetra dia mba antsoava ataonay amin'ny média ko angamba zay hoe mba aza dia takonana be amin'izay zavatra izay reny tena kolotsaintsika fa lasa zay angambany nandry angambany miresaka hoe tantaratsika satria misy mpanoratra zay matsy zany mizaka miresaka an'izy hoe mahatonga ny amintsika zao matsy hoe moderne be tsika dia tonga dia misaraka amin'ny source nefa ny modernisation zany consiste à ne pas du tout se séparer de la source mais à ajouter des éléments nouveaux zany hoe miampy singa hafa zany izy fa tsy hoe tonga dia hoe ary io zany fa efa old zany efa taloha be zany fa tokony zany fa ny olona jereny firenena asiatika mandroso ireo fa ils ont su conjuguer ny cultureny miaraka amin'ny modernité dia zay zavatra zany tokony hoe jereny fanjakana koa ny tantara fa manina tsika zao tsy dia zao anatin'ilay izy mety hoe tsy mahafantatra be dia be ny mpianatra tanora gasy tsy mahafantatra ny tantarany raha inona marina moa tena noatsika tamin'ny hatramin'ny hoe famanina ny ohatra ny any greka ohatra afaka miremonter amin'ny lavitra be any zareo famanina ty Afrika ndresako akaiky kely fotsiny no zavatra hitantsika farany tamin'ny ohatra hoe création ny fiforoana civilisation nakanazy angamba ny akaiky indrindra dia ohatrohatra zany tsika mila mahafantatra ny mipasy atsika mila mahafantatra ny kolotsainina ny zavatra nitrangatany aloha tany fa tsy hoe koa hoe amin'izao zany moa sy teteny zavatra malaza amin'izao hoe zao ndray malaza dia zao daholo mitokony ataontsika manao ohatran'ny anina daholo tsy haiko hoe ohatrohatra zay zany fa zay fotsiny ohatrany hoe manao misy zavatra taloha dia ajoutenao zavatra vaovao fa tsy hoe tonga dia misaraka amin'ny zavatra iny ianao dia zany rehetrarehetra zany ao anatin'ny éducation sy ao anivon'ny fiarahamonina sy famolavolana créativité amin'ny tanora no afahana mahatanteraka an'izany zavatra
hofezitsika ny fandarana marana anazy raha tsy ahivina moa dia indresana tato anatin'ity fandarana androanyity ny mikasika ny fanabeazana fifandraisany ray aman-dreny sy ny zanaka indrindra ihany koa hoe hiatrika atao am-pianarana vaovao indray amin'ity taon'ity ny Facebook sy ny vokatra terak'izay ny famoronana asa ho an'ny tanora ny kolotsaina milalovantsika teo avokoa ireo zana-doha hevitra ao anatin'ny hoe fanabeazana sy fahatanorana ireo teny farany avy aminareo mianadava inona sain'androany amehezana n'izay rehetra voalaza izay makasitraka be dia be ny Facebook nanasanay aneo hevitra teto amin'ny Akitsy-Po dia ninina fandrosoana takina na ratsaina na rapanahy na rabatana na eo amin'ny fianakaviana na eo amin'ny fiarahamonina na eo amin'ny firenena dia ny fanabeazana ihany ho fototra sy lakile an'ny fandrosoana rehetra ka io zany no aoka iarahantsika misala io no andao hotandrovantsika toy ny anak'Andriamaso fa rehefa io mipotika dia potika ny zavatra rehetra ny anangama zay tsy verenako sony zavatra lazainy miala zay fa teny fotsiny aho hoe amin'izao tena marina zay zavatra zay tena ny intsy ny éducation zay mila amboarina système éducatif atsika zany mila amboarina tena atao amboarina atao tsara mihitsy afahany mamolavola tanora tena hoe citoyen mandray andraikitra sady mandray andraikitra eo nivon'ny fiarahamonina satria ozy mbola tena raha vela misy zay hoe tsika tsy mamolavola citoyen fa olona population fotsy satria sisy mandray andraikitra ny intsy ny olona dia amarana ko azy dia ty misy teny zay ny tenen'ny intsy Amadou Hampateba écrivain malien zay izy mba vakiko kely ty ho an'ny tanora angamba zany jeunes gens vous vivez à une époque à la fois effrayante par les menaces qu'elle fait peser sur l'humanité mais passionnante par les possibilités qu'elles ouvrent dans le domaine des connaissances et de la communication entre les hommes. C'est un peu ça va être un tanora amin'ity ariva ty. Magasitraka anareo mianadahy ihany koa nanaiko vahiny fandarana Akitsy-Po tamin'ity Zoma ity ankasitrana ihany koa isika rehetra ny tokantrano izay nanaraka tsy tapaka ny fandarana ary manaraka ihany koa ny Kolo TV dia mame fotoananao indray amin'ny enan'io tahaka izao anatin'ny fandarana Akitsy-Po miaraka amina vahiny hafa sy lohahevitra hafa indray. Veloma tompoko. Veloma tompoko.